misy fahatarany ny fanotsinany vidin'ny solika eto amintsika raha ny fanazavana izay azo ny fiakaran'ny vidin'ny solika ao amin'ny tsena iraisampirenena nefa dia efa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara intsony. Io moa ny fanamariana izay noentin'ny governoran'ny banky foiben'ny Madagasikara ao anatin'ity fanadihadiny ity. Niakatra ny vidin'ny solika tato anatin'ny fotoana 8 volana zao 7 volana ary ariky ny fanlazaina teo misy fahatarana ihany eo amin'ny fanotsinany vidiny. Tsy nitsahatra nefa ny mifampiresaka ary na teo amin'ny fanjakana zany na niaraka tamin'ireo mpamaky solika zany chez Groupement des Pétroliers de Madagascar misy foana ireo resaky ireo amin'ny alalan'ny ministera zay miahy izany. Ny azo lazaina dia hoe misy fifanarahana ankapobeny zany efa napetraka ny amin'ny ahoana ny fomba anitsina tsikelikely, anitsina tsikelikely nio vidin'ny solika io ary fatarareo fa tsy ho vita atao anatin'ny fotoana foiezaka zany fa tsy maintsy jerena ao anatina programa lavitrezaka noho ny fiakarany aingana loatra noho ny eritreretana ny vidin'ny solika. Samy mahafantatsika fa tsisy nanana prévision mikasika an'izay ary ny ministera finance ihany koa dia mazava ho azy efa mety olo-tanana koa anatin'izany fitadiavana vahaolana zay. Ny vahaolana zany averika dia tsy maintsy mandeha mendarana izy ary vita atao anatin'ny fotoana foiezaka.